Ary inona akia no mahafalifaly be indray androany? Efa manakaikikaiky ny fahasambarana re tsy a! Fa misy inona indray a? Efa noteneniko an-dry iny ko. Tadidin-dry ilay resak'tsika roa iny hoe misy plan plan vaovao hitako indray. Ka zao ohatran'ny tsy en forme akia lolo. Zay no mampalasa saina be anahy. Marary? Marary inona? Tsy ara-batana aloha. Bonjour madame. Aiza indray? Tady an-dramose. Aiza ramose? James! Lasa nanao finalisation na contrat any ivelany any izy. Misy inona madame? Tiana tadiavinao ao? James ah! Inona re no ilazako an'izany e? Somary nipanika kely tao izy e. Fa hono hoa nanahoana tokoa izy izay an? Eny e, mbola manao repos any an-trano izy aloha izao fa tsy tena zavatra grave be ohatran'ilay tamin'ny fitarainao izany. Fa izao no nanatonako an-dry aty hoa. Eny tompoko. Manam-pikasana izany handeha hanao vacances kely izay roa. Dia anaovy réservation ana vol départ zoma a. Dia dans 2 semaines retour. Leo, leo tanteraka. Tantaraio aloha. Calme aloha ndry dia tantaraio. Very maina fotsiny plan-ko akia. Nankany amin'i Mama Rasoa dia hozy Mama Rasoa hoe tsy azo tapahana manao an'ilay izy. Io ny hampinaniko an'i Noro isan'andro. An! Azo lazaina hoe mamosavy efa tsy mamono. Io ampiana kely, deuxième goutte, fanafodin'ny crise-n'ny quarantaine, troisième goutte, quatrième goutte, atao maromaro mihitsy. Izay afaka ny hadalana. Fa ny fanamelohanao anah hoe amisavolona kosa tena tsy ekeliko velively. Sady izao ange, tsy fahalalam-pomba izany hoe tonga dia mitondra zava-pisotro aman'olona ao anaty kaopy. Raha diso ny eritreritro an, dia hiverina aty aminao ahako manatitra ny kaopy sy mitondra ny fialan-tsiniko. Ho hamaivaniko ny olanao. Amin'izay koa ianao afaka amin'ny fivezivezena. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara jerinao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa talento ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy. Ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Za ti anao ti amo te quiero. Anao ro tiako e. Aminao ianao za no love. Baby, I'm falling in love. Anosafaza tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mafatifaty kely ty kely. Ty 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 kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mafatifaty kely ty kely. Ty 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 kely. Mafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Ramsoa, Ty no tia ataon-dry. Fa nga ki ndry lasa mifoka sigara? Ah. Ça va ve ndry e? Ah. Ça va ve hoa ndry? Za? F'inona? Inona ity ataon-dry e? Nanomboka oviana ndry lasa mifoka sigara? Sady jere nge jere ty ataon-dry. Za ve? Tena tsy ça va mihitsy ndry. Tsy fohan-dry indray ilay sigara. Za ve izany resahan-dry izany e? An? Fa heverin-dry fa miresaka amin'iza aho eto io? Fa inona ity mahazo an-dry e? Ça va ka. Tsy ça va ndry ka. Nao ndry entina mody. Kaloky a. Ouais. Ndao hody ka, tsy ça va mihitsy ndry. Ça va hoa za ka. Ka zao ve dia paozin'olona normal ve izao ataon-dry izao e? Fa maninona e, ça va? Misy problème? Tsara akia ty a. Tsara be mihitsy. Foka vola. Anandrana? Ah, tsy. Tsara be ne. Tena manoatra akia ndry no Madame Noro. Andao hody ka. Andao. Akia. Mbola vola ireo a. Tena boasina. Maloto akia ireo fa avelao eo amin'izay a. Iny amin-dry iny ary tsy lany a. Tazomy. Manan-danja be ty vola ty. Tazomy hoa. Mbola vola. Avelao ireo hoa fa maloto ireo. Tena misy fahavoazana mihitsy ndry ty ka. Ary io akia ireny a. Kinoa, mbola vola hoa reto. Mbola tsy hitan-dry marina izany fahasambarana mifoka vola izany. Ay. Andao hody, andao hody hoa fa tena manala baraka raha misy mahita eto. Fa maninona e? Jereo mba normal ve izao zavatra ataon-dry izao ary io reto fa Oka kosa akia vola kosa akia ireny a. Eh! Andao hody Alisoa. Andao hody, andao teriko ndry fa tsy ça va ndry. Kalo kely ty. Andao hody, andao. Inona? Sao dia mba misy vola akia any amin-dry foana. Tsara be ilay mifoka Tsy manana akia za. Mbola tsy amin'ny stade-n'izany mifoka vola izany akia za. Mbola tsy amin'izao. Tsara anie akia ilay izy e. Ndao hody ka. Akia. Ndao hody. Mba omeo vola akia moa za. Any an-trano akia misy be dia be a. Any an-trano Akia moa. Vonoy ny dia ndao dia any an-trano tsika hoa mifoka any be dia be. Matsiro anie akia ilay izy e. Eny hoa je sais fa andao amin'izay. Dia misy inona anefa any e? Misy vola any an-tranonareo any dia any ndry mifoka ze lany ndry mihitsy. Sûr ndry a? Sûr e! Ndao! Ndao ary e! Ity ny lalana ka. Hay! Voatsindron'ny rambony ihany ity ny maimboka. Andao haingana! Akombony re! Aty! Tonga ihany ity ilay fotoanako. Sao dia adino akia rehefa avy eo mila asiantsika serviette kely re. Izay mihitsy no tena mety izao. Mety hisy hanao tara indray izao ry oko. Tara ahoana akia? Mideba ve akia tsy ho tara foana? Hanao fiditry ny vedety. Tsy mahagaga akia raha izany. Mety angamba akia atsy ho atsy e. Hay any e. Aleo moa atao tsy loatra ny an'zareo akia. Hay. Ankavia sy havanana. Izao ve no mety hozy izy ndry? Ie ohatra ny ohatran'izao aloha mahazatra ny olona e. Levitry ny fo. Aleoko izy hoa, naleoko izy hoa. Tena soa, tena mety izy izay. Tsy levitry ny fo. Aleoko izy hoa, naleoko izy hoa. Efa niova amin'izy. Sambola ohatriny. Mbola zatry ny fomba fanao hatrizay elizay. Firifiry ireo fay natao loatray. Ho ataony aminao, ho ataony aminao. Efa niova amin'izy. Sambola ohatriny. Mbola zatry ny fomba fanao hatrizay elizay. Firifiry ireo fay natao loatray. Ataony aminao, ho ataony aminao. Dia ahoana aky? Mbola be ohatry ny isan-taona ihany aky izy izany. Satria ve ahoana e? Aiza koa misy olona hitsoaka fety izany raha mbola eto amin'ny tany. Sady tsara be ohatry ny isan-taona ihany aky, jereo ny sakafo, jereo. Sady ny olona mihajahaja be daholo a. Izany ve koa? Domy aloha ny vera andeha ny fety fa tsy. Fa ahoana aky? Azo atao ve aky izao tonga dia misotrosotro izao zany nefa ny deba raha mbola tsy tonga koa? Ohatray aky, izao aky ny atao hoe cocktail de bienvenue. Ny olona ve tadiavin'ny petrapetraka, miandriandry fotsiny azy amin'izao. Aleo ny olona hisotro. Eny, rehefa misy koa ve aky vola moa inona no manakana e? Izay indrindra. Fa sûr ndry va ho avy eo zareo? Bien sûr anie. Fetin'ny fiasanana anie ty. Ho avy eo zareo fa indry ihany moa deba mba manaonao fiditry ny vedety. Mialy soa. Ahoana? On avait dit qu'on arrête. Fa ilay filalaovana fahasalaman'olona ka za efa maty manany amin-dry indray a. Ndry cookies zany. Mandeha izany eritreritry ndry izany. Ka na dia izany aza kia, on peut pas, tena hoe on peut pas tomber si bas que ça kia. Na dia izany aza, tadidio koa fa ndry nge nanao fin fianianana e. Mialy soa. Izany a. Ok. Jereo a. Ahoana? Izany hoa. Trika aza mampime anahy. Ifety izao ny andehanana aty. Merci Andrea amin'iny izany. Avelako kely aloha ndry. Ça va ve ndry? Ça va ka? Andry, ça va tsara? Ça va tsara akia, merci. Ahoana akia? Zoko, miandry an'zareo adiny firy akia. Tsy mety efa ho avy e, kely sisa. Ela be akia. Deba koa ne akia tsy maintsy tara foana e. Zay aloha dia marina. Izany rehefa misatona. Ary aiza le cavalier andry? Eh, maka vera misotro jus. Io ve? Ary beau couple kosa nareo a. Merci kia. Ary ty le kiraro vao novidian-dry koa? Tsara ty sakia izy izany. Merci kia. Fa aza matahotra akia fa tsy maintsy soloiko ny volan-dry e. Zany ny teny e. Ka teneniko ihany fa sao dia tsy mahatokitoky eo ndriko. Fa le robe-ndry koa tsara an. Le rouge tena hitako mamoaka be an'ny valeur an-dry mihitsy. Zany ve kia? Misaotra kia. Bonsoir. Bonsoir. Izy aky ilay cavalier-ko a, dia izy ny Madame Alisoa. Madama tena anisan'ny manana no avy mamirapiratra ato amin'ny société Razanakoto et Fils io a. Ndry koky izany ry Nadia dia mahita tenenina tsy. Faly mahafantatra. Faly mahafantatra ny. Anto. Ay, Anto ky ny anarany. Miala tsiny fa tena tsy feno le fifampahafantarana. Ianao koa ohatran'ny tsy mahalala an'i Nadia. Faly mahafantatra ny Ranto. Toraka izany koa. Avela kely ngamba ny aloha nareo. Efa ho avy ngamba izay zareo dia. Eny akia. Aloha hanomako koa manetsy ivelany etsy. Merci Zay a. Mazotoa. Merci. Azafady tompoko. Miangavy antsika rehetra mba hitsangana azafady. Azo toerana tompoko. Tompokolahy sy tompokovavy, ny voalohan-teniko dia fisaorana lehibe. Ny isaorako voalohany dia Andriamanitra ao an-tampon'ny loha, izay anisan'ny faratampony amintsika rehetra. Faharoa manaraka izany dia misaotra anareo rehetrarehetra vory lanona amin'izao lanonana izao. Satria tena tsy nitsontsoniavinareo ity lanonana fataontsika isan-taona ity. Koa dera sy laza sitraka natolotra ho anareo tompoko. Ho manaraka izany amin'izao faran'ny taona izao izay fataontsika isan-taona. Dia tonga eto ianareo izay nifandrimbona tamin'i Famira Zanakoto ary tsy niala teo akaikinay mihitsy ka isaorana manokana ianareo rehetra rehetra amin'izany zavatra izany tompoko. Koa ankehitriny, hiatrika izany faran'ny taona izany isika, izany hoe hanasaraka ny taona anankiroa nifanesy teo. Mbola namerina fisaorana tamin'ny taona lasa izay nahafinaritra ny fiarahana ary mirary soa antsika rehetra amin'ny taona ho avy izay enga anie ka ho taona zina ho antsika rehetra. Ny hahatongavana eto moa tompoko tsy kabary fa kosa nitondra teny ihany fa mamerina fisaorana sy fankatelemana fa hanomboka ny lanonana tanteraka isika izao an, dia misaotra anareo tompoko. Misaotra. Ho atombokay mivady ny lanonana ary manasa anareo rehetra rehetra hazoto homana tompoko. Mazotoa homana tompoko. Mahafinaritra indray ilay fety. Tena tsara mihitsy. Mety daholo ny zavatra rehetrarehetra. Eh, raha mbola teo izao ny dadany a. Tena faly mihitsy izy nahita an'izao zavatra ataon'ny zanany izao. Hainy mihitsy ange ny nanohy anazy. Hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra mama. Fa hono aloha e, tsy reraka ve ndry? Tsy reraka, ça va tsara fa omeo anah aloha fa mafana fotsiny a. Tena. Ato mihitsy aloha mafana e. Tena mafana. Ary tsy naman-dry mama ve io arina io e? Zareo ireo. Ie, izy mihitsy ireo. Ny mama koa izany dia anontaniana foana ohatran'ny hoe zazakely ery a. Ka zao fitiavako an-dry nge no amonosako an-dry e. Aza malailay fonosany mamy ndry. Merci beaucoup fa ao tsara mihitsy ny ahy ka. Ohatran'ny hoe zareo amin'ny minisitry ny fitaterana no tazana teto a. Aiza? Ery amin'ny sisiny ery e. Izy mihitsy ireo. Hay, mahafinaritra ka. Réussi mihitsy ilay izy. Sao dia tokony hiarahaba anazy eny mama aloha e. Ah, dia ndry irery ve no avelako eto? Ah, tsy mety izany. Tena tsy mety izany. Aleo eto aloha fa miditra kely. Ka za anie andeha hivoaka kely e, haka rivotra kely sady ao ivelany eo anie feno olona e. Dia andeha irery izany ianao andeha ho any? Tsy maninona izany. Ah, za hiaraka aminao. Ah, ohatran'ny hoe tsy mahalala fomba be tsika le hoe le invité ve avela fotsiny eo nefa antsika andeha hivoaka any. Ka tsy mety hoe ianao mandeha irery any. Tsy maninona hoa, misy namako any, misy olona fantatro ao fa tsy maninona. Haka rivotra kely fotsiny aho. Zay mama. Tsy mandeha lavitra ianao an? Ah, tsy mandeha lavitra. Ao tsara ve madame zany e? Ah, mafana aty izaho. Ie, tena ohatran'ny mafana aloha ilay andro na dia harivariva ary. Efa nitondrako rano. Hay endriko akia aza sahirana. Tsy maninona re. Za anie nijery anao tao anatiny tao dia tsy hitako tao ianao e. Ah, efa ça va akia za. Efa ça va fa tsy maninona fa. Tsy mangatsiatsiaka be anie ity madame e. Eny e, za mihitsy izao no ilaiko. Ty ara aloha raiso e. Kely fotsiny an. Ah. Ok zay, ok zay. Zay fotsiny ve? Zay. Ndry anie tsy voatery mijanona eto e. Ka izany hoe tsy dia misy atao anatiny ao e. Ah, sao dia mila an-dry ry James na ohatr'izany. Ndana averina any anatiny e. Izany avy eo hiditra any ihany e. Tsy aleo madama ve aloha sotroina iny e. Tsy maninona akia. Izany hoe makamaka rivotra eto fotsiny. Sotroy hatramin'ny farany aloha iny dia mba afakafaka ny hetahetan'i madama sy izany hafanana be izany. Misaotra betsaka akia Eric dia sahirana ery an! Tsy maninona anie madama. Sady madama irery koa ve no avelako eto? Eto tsika sy madama mba mankafy ny hakanton ny alina. Mama ary navelako ao fotsiny fa be olona be koa kia. Ie, be olona aloha ao e. Inona moa saika ataonareo? Ie. Ah, hay ah. Sao dia ampiana? Mamy izany e! Ie, nataoko mangatsiatsiaka mihitsy iny fa efa fantatro hoe mety mila ranom-boankazo mangatsiatsiaka madama. Vao tsara ve ianao izany? Aleo aloha hoentiko miverina any anatiny ity vera ity. Mazotoa ianao. Fitiavako anao dia hajainao ny tsiambarateloko. Mitahiry ireo lasa ratsy tsy tiako hifoha. Tsy ho eo akory dia ho ampy anefa ny aiko. Mba hilazako izay itiavako anao. Fa tsy ho haiko satria voafetra ny saiko. Ka teny tsotra toy izao ambarako. Fa manina ianao? Ndao hody hoa! Fa manina? Fa ahoana? Andao hody! Misotro angaha ianao? Ie sotro jus de pomme! Fa maninona ianao e? Maninona maninona e? Lazainao fa mamo dray ah! Andao re hody e! Jus ve dia hampamamo e? Ary izy io? Izy ndry? Za Nadia ka, commercial ao amin'ny société. Commercial! Sady marchandise ao vatan-dry. Andao re io. Ah dia hody ahoana e? Vao lasa kely ve dia izao no ataonao? Lozanao mampiaraka? Sa manimba ambiance koa? Fa inona re ty ataonao ty anako? Izao ve mama dia mba rariny? Vao mivoaka kely ilay olona dia tonga dia izao no ataony. Ka miara-mihira fotsiny anie izy e! Mihira fotsiny? Zanakao ve moa dia tsy arovanao e? Tsisy an'izany re eo e! Aa! James a! Andao izy e, mody. Andao eto fa tsy. Aa! Tsisy mody izany eo aa! Tsy mody any! Bonjour aky. Petrapetra. Merci. Manahoana ny embouteillage? Zala be kintana. Zany. Tena marina. Tsy any fa mba tonga tara mafana ny andro. Ao aloha very e. Fa za aloha tena mi-chapeau an-dry mihitsy Madame Razanakoto a. Ahoana tsara hoe? Madame Mialisoa Razanakoto a. Izay mihitsy. Za nefa niteny an-dry hoe tsy maintsy anaovako izay fara heriko e. Afahako mahazo an'izao toerako izao. Je suis la seule à réussir et l'unique. Zany a! Sur amin'izany ve kay ndry? Tsika anie miara-midoboka raha sanatria e! Chut! Ajanony izany resaka izany. Raha momba an'i Noro, efa tsy hisy intsony izany. Ataovy ohatran'ny tsy misy. Maka an-dry ahy e! Maka an-dry ahy. Rehefa miteny an-dry koa aho hoe aza asiana an'izany resaka izany intsony manomboka izao. Na mihaino an'izany aho rehefa makaleo anà. Dia ahoana akia? Fa ahoana akia Neny? Nga moa tsy fantatry ndry ny fisian'ny kialana dia? Zany ary Neny hatramin'izao ka ohatry ny rahonan'iny miseho mandrahona e! Hoe fantany daholo hono ny tantarako, manana information hono kiala a! Hum! Hay kay kiala mody hoe confidente confidente sy namany ity a! Hay marina akia. Hay marina moa mbola misy an'iny any. Dia manahoana marina akia iny any izao? Mody mandeha vitay an-tsalaka fotsiny kiala. Hash! Tsy raharahako koa. Hatreto aloha mbola voalohako foana ny vola takiany amiko. Fa na dia izany aza, efa ho lava, mbola mila fiheverana koa ny amin'io. Fa sûr ve aloha ndry hoe misy info pertinent mahakasika an-dry any amin'iny e? Efa izay aloha no resahana e. Izay ny antony mahatonga anà miteny an-dry hoe mbola hitadiavako hevitra koa ny amin'iny. Ne me dis pas hoe hum. Tsisy olona manjavonjavona fotsiny amin'izao retsy a! Tsy maintsy hitadiavana paik'ady vaovao indray. Sady tato mihitsy anie ry kala nanaovany chantage anà tamin'izay e. Izany ve? Tena tsaroako ery. Bonjour akia ndry. Bonjour akia Madame Alisoa. Inona tsara hoe? Sa Madame Razanakoto no tian-dry? Ndry koa retsy. Hay moa za efa madama. Dia gaga akiko. Eny akiko, mbola mizatrizatra kely. Azafady ry se e. Salama aminareo toa. Salama. Salama e. Mandra-piandro ny commande re tsy dia mba asio jus aloha azafady a. Anankiroa. Ndry hisotro? Ie, aleo Ataovy anankiroa izany. Ela ny ela ka ny invité ana taty amin'ny restaurant Nadia. Izany moa izy io? Ie, ndry izao no niantso ananaka tiako. Misaotra aloha namaly ny antso e. Fa be koa akia izany menu ato izany ka. Ndry ka efa ela be ny teo. Efa elaela ihany ka, fa tsy maninona e. Miandry an'i Madame Razanakoto tsinonako. Ndry moa fa somary bebe atao. Azafady ry se e. Tonga dia hi-commande mantsy aho dia. Inona ilay ataonareo? Ny entrée aloha. Inona ity, inona ity mousse de canard ity? Ilay mousse de canard, mousse ana canard miaraka amin'ny croustillant. Tsara ve izany? Tsara izany. Aleo aloha andramana e, asio an'io aloha. Dia inona koa? Ah, ataoko anankiroa akia ny entrée ka. Dia asio. Potage de légumes. Ie, asio an'io ary e, asio an'io. Dia tonga dia hi-commande plat koa. Inona ny plat du jour nareo ao ry se? Ireto sy ireto ny plat du jour. Iza ny lafolafo? Ataovy an'ity filet de capitaine ity, tsara ve io? Tsara. Dia inona ny miaraka aminy? Miaraka aminy spaghetti, frites, pommes sautées, légumes sautés. Ohatran'ny tsara akia izany ko. Ary ndry toa tsy miteny mihitsy inona le ndry. Asio an'io aloha ny anah a. Zay a. Dia asiako plat malagasy. Inona no matsirotsiro ato? Aa aleo atao tsy matsiro intsony fa efa Fa ho matsiro lany be. daholo ve akia izany rehetrarehetra izany a? Za akia noana be a. Mba hafahafa koa izany. Asio asio an'ity ro mazava royal ity ry se a. Mazava royal miaraka amin'ny vary. Aleo mihinam-bary fa tsy izany tsy malagasy ko. Dia inona re sisa e? Dessert. Tonga dia alefako koa ny anah ny dessert a. Tsy aleo ve rehefa avy eo ny dessert e? Ah, aleo akia alefako amin'izay tsy miasa saina amin'izany commande monde izany intsony fa dia mihinana sisa. Aleo tsy mi-commande glace fa mitsonika eo io. Aleo inona re izany e? Salade de fruits, Inona banana ny split. proposer-nao izao? Inona no tsara ao? Tsara izao ilay banana split. Ataovy an'io ary e. Ah, dia asiako anankiray koa fa mety tsy ampy anah io. Asivo an'ity salade de fruits ity. Salade de fruits. Izay, izay angamba dia hita eo indray ny tohiny avy eo raha mbola mbola. Ya, ok. Ao ny tapitra. Ary ny anao io? Aoka aloha ry se, araka se daholo ve izy ity? Ary daholo efa voalay daholo. Asa indray tsy io, ahoana no tsy arahany an'izany? Tena noana be mihitsy ndry a! Tsy takatry ny sain-dry mihitsy akia ny hanoanako ry Alice. Ny anah ry se to dia ataovy plat du jour fotsiny. Plat du jour, ny accompagnement ny spaghetti sa frites sa légumes sautés? Aleo légumes sautés. Légumes sautés. Taizataiza vatana mantsy. Ary sao dia haka dessert? Aleo rehefa avy eo aloha e. Ie. Misaotra betsaka a. Asio tsinona aloha e. Eny akia ko. Dia ahoana hono? Inona hono izany ny antony nampiantsoin'ny kialana Diana? Atombokitsika ve ny resaka e? Alefasoko. Ndry Vonona tsara ianao a? Alefaso e, mihaino an-dry an. Inona re izany ny hanombohako azy e? Voalohany indrindra aloha ki dia arahabaina. Lavidavitra ihany mantsy izay parcours nilalovan-dry izay fa raha za aloha saiky tsy nino aho hoe eny e, sarotsarotra tamiko mihitsy moa izany ny nino azy hoe ho tonga amin'ilay tanjony ndry kanefa moa izao iaraha-mahita izao fa tonga amin'ilay tanjona ery indrindra. Inona aloha ilay resaka tian-dry ho lazaina? Ohatran'ny resaka Tsy azon-dry mihitsy. Rediredy a. Sa mandany andro fotsiny? Tsy azo lazainao fa mirediredy aho izany e. Ohatran'ny resaka fandaniana androko. Tsy azonao mihitsy ve ilay zavatra tiako hatongavana aloha e? Azavaiko misimisy kokoa mantsy raha ohatra ka tsy azonao. Aleo handeha angamba fa ohatran'ny mandany andro fotsiny ry ity. Commande tsy tonga akory ko handeha ianao raha za ianao mipetraka. Tsy maninona, aloako ny anjarako dia aloavy ny anjaran-dry. Ialy soa. Mipetraha aloha. Raha za ianao dia maka seza aloha dia mipetraka tsara dia mihaino an'izay zavatra lazaiko anao eto. Alefaso, mihaino an-dry aho. Mipetraha aloha dia miresaka tsika. Za tsy miresaka aminao raha mitsangana ianao. Tantarao ary. Iza moa ilay namanao iny? Vahatra moa e? Tadidinao tamin'izany fotoana ilay hoe bevoka amin'i Monsieur James ianao. Nefa kay bevoka tany ianao dia lazaina fa Monsieur James any rainy. Dia Vahatra ilay nanoro hevitra anao hoe vahaolana mety dia atao hoe Monsieur James any rainy. Nefa tamin'izany nareo ohatran'ny efa nisaraka nefa e. Azonao ve ny tiako tenenina? Inona no tadiavan-dry? Tadiaviko ve? Tsotra be akia ny zavatra tadiaviko e. Ity no tadiaviko. Ndry ve adaladala e? Miteny tranonkala be vetivety e. Fa rehefa ianao izany dia mety, fa rehefa ny hafa dia lazaina fa mitapy an? Aza mora misendoatra aloha ianao ry Madame Alisoa fa mbola ho lava anie ny resakitsika eto e. Mba tsy hahalava be azy dia izao e, mila vola aho. Dia ny somme-ny an, manisa zéro, iray, roa, telo, ah tsy haiko, be dia be fotsiny. Dia ny eo alohany indray izay izay ifanarahantsika eo e. Dia isam-bolana ny ilaiko ny andraisako azy. Dia mihevitra ndry fa hanao fitadiavam-bola hafahafa amin'izany hevitra taingina ndry izany? Hevitra taingina? Aty amiko ve ndry mba manao an'izany? Fa tsy mazava amin-dry ve fa eto am-pelatanako anie ny fiainan-dry iray manontolo e? Sa tian-dry holazaiko an'i Monsieur James na i Madame Catherine Rafozan-dry? Sa moa nareo tsy dia mifankahazo? Zanak'i Monsieur James miady? An? Aza taitaitra aloha e! Mazava aminao tsara ve fa eto am-pelatanako ny fiainanao rehetrarehetra amin'izao? Izay ange no tenenako hoe mipetraha aloha dia tsisy tsy vita amin'ny fifampiresahana akia Madame Alisoa a! Zavatra tsotra ny anah ny angatahako. Izao an, alohako aloha ny addition an-dry androany, izay consommation lanin-dry retraretra an! Dia rahampitso an, andefasako chèque ndry, misy coursier tonga vao maraina ao amin-dry. Dia mino aho fa tapitra hatreo izay resaka izay. Tsy azon-dry an-tsaina mihitsy moa ny hanoanako an! Tena tsy azon-dry an-tsaina an! Tena noana be mihitsy anie akia za miresaka amin-dry io e! Mipetraha. aloha, petraha aloha i Alisoa. Aza maika aloha, commande ary mbola tsy tonga koa. Tsy mandany andro amin'olona tsisy saina ohatran-dry. Mba fantatrin-dry koa ve fa raha mipoaka izany resaka izany an, ka misaraka izay sy James? Tadidio fa efa atsasam-pananana ny aty amiko. Dia ataovy izay ataon-dry fa tsisy rarahiko an'izany. Lazainao mipetraka aloha sa tianao resahako koa momba an'i Madame Noro? Hay velona ihany, mipetraha aloha. Fa inona mihitsy no tadiavin-dry ity e? Tianao ho tantaraiko izany ny nataonao an'i Madame Noro? Ilay kafe rarahanao ranom-panafody isaky ny tonga ao amin'ny birao anao ireny izy? Hum? Ananako daholo anie izany info rehetrarehetra izany sao dia tsy fantatrao e. Kopakopaha tsara mihitsy aloha fa mbola ho lava ny resaka. Serialy soa e. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adaleko ao angambe. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy. Tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Fa inona no mahatonga andry ty kely? Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny. Tsy haiko e, tsy haiko. Zany angamba le hoe tia. Zany sa ropiaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za aminao, ianao ny anah. You are my only love. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tianao, ti.